Coucou daholo. Coucou daholo a. Ato ve nareo? Ato ve ny olona tsy an'asa? Rebireben'ny olona manao vacances? Tsy haiko raha mahazo ny réseau-ako fa aty anaty ala ako dia manao live kely indray. Hanadala ny vahoaka manontolo. Wow! Wow! Pourquoi il fait ça? Mahatertisako. Mitaingina soavaly aho izany io ah. Dia tsy mahazo mitondra téléphone raha tokony ho izy. Mihotsakotsa ny trano zanako. Mihotsakotsa ny trano zaza. Calme toi. Tsy mahazo mitondra. Hoy izy le hoy izy olona hoy izy le olona hoe tsy azo mitondra téléphone satria raha latsaka amin'izao hoy izy ny téléphone dia maty. Raha latsaka amin'izao hoy izy ny téléphone dia tsy tompon'andraikitra izay fa vao very vao mitontona ny téléphone anao dia efa namana efa ho very. Tozako hoe ny followers-ko mila mahita anah eny ambony soavaly. Satria ny sasany eny ambonin'ny olona ny hitany dia izay mba ety ambony soavaly izany mba tiany ho hita dia ainka tena danger be mihitsy ilay izy. Tsy haiko anareo ny soavaly. Rainidedaka ny anaran'ny soavaliko. Hein Rainidedaka? Ça va? Ataoko mahita mihitsy ato Rainidedaka ataoko hoe gauche gauche droite droite. Rainidedaka ny anaran'ny soavaliko. Fa i Rainidedaka dia henjana be fa sady mangetotra. Mangetotra izy sady mipipi eny an-dalana. Eo am-pandehanana izy tsy mba hoe mijanona fa tonga dia hoe mamany. Voan'ilay mamany lava angamba ny aretiny. Dia sady kamo velona be. Mila dakana kely izy vao mandroso. Coucou daholo e. Hoy izy c'est mieux raha hoe en chaleur. Manana 40 minutes aho manao normalement aho manao live eto raha ohatra ka hoe tsy very ny téléphone fa matoa zay aho tapaka ilay izy dia latsaka ny téléphone-ko. Coucou daholo. Coucou daholo ny olona tsy an'asa rehetrarehetra. Asehoko anareo ny fitaingenana soavaly. Aty anaty ala izany izay io. Dia i Rainidedaka ny anaran'ny soavaliko. I Rainidedaka kamo lahy be. Tokony hoe misy tsy lavitra be ohatr'izao ny distance fa izy kamo velona be. Coucou i Staël, ie, mitaingina biby bebe volo eo anelakelam-pe aho. Rainidedaka, ça va? Je te fais pas trop souffrir? C'est bien, c'est bien. Avy eo ialahy omena CVO. Omena CVO izy avy eo. Fiainan'ny mpanankarena arahanareo mahantra araka ny voalazan'i izy izy teo, Dradranina. Ito sipa eto alohako ito a, matahotra mafy an'le soavaly. Fa ny soavaliny a, ngeza be nefa izy kely. Coucou Jenny. Coucou i Manga Violetti. Entiko mitaingina soavaly miaraka amiko nareo. Hanindrinindry anareo kely aho izany satria efa mba découvert ihany ve ny compte-ko en banque dia tsy ho asiako souvenir. Samy mba hihinan'ny fatiny izao ihany. Coucou i Karen. Aleo tsy ataoko hoe tsy tononiko intsony ilay coucou fa ilay anaranareo no tononiko. Izany hoe misy 500 izany nareo ato no tsy miasa. Fa andro inona androany? Lazao fa hoe manao vacances sa hoe olona sahirana ireo ko hanao vacances aiza? Coucou Ialy. Asehoko anareo amin'izay izany ny tarehiko izao fa ampy izay ny popularité an'i Rainidedaka. Dia teneniko anareo hoe raha ohatra ka hoe latsaka hoa ny téléphone-ko dia mampamangy. Za irery no mitondra téléphone. 15 izay dia za ihany no miseho amin'ilay mitondra téléphone fa ny olona mahatakatra hoe raha latsaka ny téléphone dia veloma mampamangy. Coucou i Mano. Bernard Rosefa tandremo do tandremo do eo. Fa zao, clé de fa zao miasa ato fa tsy do. Ary mbola hono mavesatra be koa ngamba nareo ko. Ka izay mbola tsy nikaka. Mbola tsy nikaka tamin'ny maraina. Mety ratsiratsy be mihitsy izao ny réseau ako a. Alefa Rainidetaka. Reraka sahady elah. Jerenareo anie izao ny fandehany. Izao aiza ny fira. Avance. Il veut pas avancer. Ouh, allez, avance. Zany no mahatonga ny firenena taraiky eto fa nareo midorororo be jereo ny dépassé ny Comores tsika. Avance. Avance Rainidetaka. Hay ririka crampé ah. Taraiky ny dépassé ny Comores zay fa Rainidetaka mbola nahita izay niandry teo dia manao pub. Lozany nanao pub. Coucou i Naty. Coucou i Aliary. Soavaly kamo jerenareo ange hijanona indray izy izao. Hijanona indray izy izao. Eo izy izao dia hanao kabary hanokana KFC indray. Tsisy KFC tokanana eto fa mandroso. Allez, avance. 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 Tsy mety mandroso ilay alika lahy ity. Ary nareo raha hijery ny fiainan'ny mpanankarena miaraka avy io nareo raha hijery ny fiainan'ny mpanankarena miaraka amin'ny rehefa kamo ilay soavaly dia kamo hidresy azy koa izay na ny tompony. Efa hoe rainidedakako. ADN ny rainidedaka. Avance. Allez, avance. Avance. Sa tsy miteny vazaha koa to? Mandroso. Mon cheval ne comprend pas le... Coucou Ranaivo, Miaritsoa Andry. Oy, oy, oy. Mahay mihazakazaka ohatr'izany ihany ity moko. Hay mahay an'izany ihany nareo. Aloha asako anareo Ohatran'ilay mandeha be taxe any Ambatomanga iny. Ouh! Maty! Azeran'ity eto. Mitady ho latsaka ny telefaoniko. Hay! Mankarary elakela-pe be mihitsy ny kay rehefa mihazakazaka izy. Coucou i Jérémie. Titi Andry hoy sisa mahay miteny vazaha ilay soavaly na teny gasy ary io azony io. Any Rainidetaka, azonao ny teny gasy? Dia mpanao ilay minisitra, verinao lavitra mihitsy ny minisitra anay. Avadiko amin'izay. Fa matahotra mafy aho hoe ho latsaka ny telefaoniko. Sady ity ity rain-dedaka ity izany mampidika izy fa anatin'ilay kiridrihitra ireny ihany izy no tena mitondra anahy. Ny Rihanna soa mba atao kokoa izy. Tsy tsy voavakiko ilay tsy voavakiko ilay soratra. Teneno nge za rehefa feno 30 minutes 30 minutes dia tapahako e. Efa migrevy hatramin'ny soavaly, hatramin'ny soavaly aty migrevy, tsy nahita chaîne sy dinaise. Efa mba diaspora ihany. Mba diaspora ihany fa tsy nahita ny chaîne sy dinaise, tsy nahazo invitation. Sarika tiako be kindry, za koa tia anah. Aleo mba tsy miteny kely fa ohatran'ny reraka be nareo mihaino anah dia mba asiako mi-profite kely. Mijerijery an'i Rainidedaka. Io Rainidedaka e. Hitako mahita mihitsy ny dressage ny Rainidedaka ato. Hatramin'izay izaho no nidressena. Haingakaingana. Haingakaingana. Hoy izaho teo hoe haingakaingana. Tsisy hoe masina ny tanindrazana fa haingakaingana. Ampandrosoy aho. Ampandrosoy ilay firenena. No avadiko paysage ihany fa ohatran'ny tarehy. Anastasia! Woo! Woo! Entina tonga dia ahazoanareo vola amin'izay. Entinareo miteny hoe numéro firy. Numéro firy aho io? Quatre. Marary ny elakela-pe. Matetika sosa. Marary ilay fitaovana namboarinao hampitomboana ny mponina. Ataon'ny rainidedaka manga. Ataon'ny rainidedaka mangana ny fitombena ny fitaovana famokarako. Matiko ty androany ry rainidetaka fa zany ohatran'ny mirediredy. Ay, ay, te handoa be. Mialy, iaina, mialy, tsy hitako intsony. Kokoa mahasoa an-dry. Piso kely Randriantsoa. Rehefa inona izany ity biby ity no manaiky mihazakazaka dia rehefa inona izy ny Mbola nangetotra ihany ny soavaliko. Coucou daholo. Ao aloha ataoko manaraka ilay paysage fotsiny aloha fa aty anaty ala zao zay. Koa dia mivoaka eo amin'ny ranon'Anosy. Miaraka amin'ny PMU. Kevin, on fait une course? Oui, bien sûr. Maharary ny rakela-peako. Tahaka izay nanao couche adulte. Inona no tianareo ilay atao ohatr'izao sa ilay mijery ny tarehako? Hein? Mais non, mon cheval il est fainéant. On avance. Allez, on avance Rentetaka. Hein? Bah, je donne un coup de talon, mais quand, quand c'est fainéant, c'est fainéant. Oui, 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 oui. Ino ary biby henjana be ity fa tonga dia mitady anivan'ny fitaovam-pamokarana, fitaovam-pamokarana, pamokarana mbola intact, mbola mifono sachet, tsy ho nomena an'iza n'iza, dia i Rainidedaka nitady hisantatra anazy, ka aleo fa mipoitra eto amin'ny lac kely izany izay. Inona tianareo atao ohatr'izao zao hoe hijery ny tarehiko nareo? Allez avance. Jereo tsara be. Ha? Euh, coucou. Coralie izay fandehanan'ny soavaly eo aloha ve izany no arahan'ilay ao aoriana? Ie dia normalement tsy tokony manisy distance be fa ty anaty an mazandoha be. Ty no mampikatso ny firenena eto. Tsy mety mandroso ilay dala. Mbola hoe hanao selfie, hanao selfie. C'est bien. Azon'ny rain'i dedaka ihany ilay izy hoe mila mandroso. Aloha avadiko ato indray fa sao dia tara amin'ny vodin-tsoavaly eto aloha eto ianareo. Sady ny tarehiko koa mba hoe misimisy jerena ihany. Efa tsy nanisy filtre io ah. Hitanareo eto ny volombavako sy ny moniko, ny jeu de poing amin'ny tarehiko. Fa i Rainidedaka angaha mpanara-drenirano fotsiny vao mahita ny eo aloha mihazakazaka dia iny koa. Ie, izay no tena mahatsiravina amin'ity Rainidedaka ity. Manao filazana ny etsy aloha etsy hoe misokatra ny frontière. Lasa koa izy manao filazana hoe misokatra. Ay, tsy mbola nanao filazana izy kay hoe misokatra ny frontière. Ay, on parle de ny soavaliko kay ah. Sao dia hoe misy fifandrifian-javatra dia hanome mandat d'arrêt international eo. Efa mpanakarena akia nareo izany. Eo an-dalana, manandranandrana, manao SSC ana mpanakarena ozy. Allez, nous on avance. Manao talon koa ny soavaliko angambany dia avo loatra ilay talon. Efa feno 30 minutes ve tsika mba haka haka fafiny amin'ny paysage amin'izay ako. Allez, on avance. On avance. Efa omena coup de tête be razoky eto. Avance. Matory mitsangana. Zany no tenenin'ilay moniteur hoe matory mitsangana hono ity soavaliko ity. Fa le paysage koa tsy ratsy ka. Aty amina paysage oublié be zao zay io. Oay! Niady le soavaly. Fa naninona ry soavalana? Mifampikaoty ilay soavaly dia ilay iray no nazaka tonga dia vonoa ilay anankiray ilay anankiray. Tena hoe ny soavalinay tsisy mikaoty. Soavalinay tsisy mikaoty fa tsy mampitsiriritra mihitsy. Io koa fanakely aloha ny telefaoniko. Enao mahafinaritra mihitsy, mankasitraka tiako be ilay hafatra. Mametraha kely. Ary Sergio ry Marimar mbola lasa any Costa Rica sonka. Fandresena ohatran'ny tsy any an-dafy izany. Za zany manana problème manokana mihitsy fa ny zavatra tiako aty zany amin'ilay toerana ilay tsy falehan'ny olona ireny ohatra hoe misy olona manao vacances dia any Paris hijery tour Eiffel. Ka raha tsy vendrana, ohatran'ny hoe ianao zany any Madagascar dia hanao vacances dia haka sary eo alohan'ny lapan'ny tanàna eo Ambohijatovo. Miozona hatrany ny telefaoniko amin'ny soavaly. Fa izy rehefa mihetsika ny lohany izany rehefa te hisehoseho télé izy dia mody mihazakaza. Fantany hoe miseho télé izy zao. Hein Rainidedaka? Hum? Tu sais hein? Tu sais hoe hiseho télé ianao an? Fa mpanankarena ireny manodidina ny efa mpanankarena Vanessa ireny manodidina an'ireny zao tany ary efa manomboka tsy mahay tsy mahay mamaky teny gasy intsony aho. Andao ataontsika amin'ny teny allemand ny live-tsika. Verstrung, Entschuldigung, Kartoffel, der sein Fernsehen ist kaputt und klären de Kemerg of the Sunshine. Azonareo ny tiako tenenina teo? Ohatran'ireny avy aty Mada ireny ilay toerana. Ie, ny Mandraka. Izay fotsiny tsy tapaka ny jiro. Ise irery ve no malgache ao? Ieny ry se. Za irery ny gasy ato fa frantsay frantsay no tia an'itony zavatra itony fa ny vahiny izany rehefa tonga tena mahagaga anah mihitsy ny afrikana sy ny tavany rehefa tonga aty a, ny zavatra tian-dry zareo ilay ohatra hoe mankany Côte d'Azur, Marseille, nefa za mahita hoe zao no mahafinaritra kokoa. Bonne vacances hozy sur merci kia. Hay tena mankarary fitaovam-pananahana be mihitsy ity. Tokony nasiana couche na couche couche adulte. Tandremo sao entin'ny soavaly mirifatra fa efa izay niteneniko anareo izay zany raha ohatra ka sendra hoe very zany ny telephone-ko dia mba raha aloha atao à gauche ny soavaliko. Voilà. Voilà, c'est bien. Encore? Voilà. Raha entin'ny soavaly mirifatra ny telephone ka very dia mba amin'ny septembre zany misy an'ilay iPhone 13 iny. Ay. Vao 15 minutes fotsiny hono izay. Angaha ohatran'ny efa ela be any teny. Jereo, tsy handroso indray izy io. Tsy handroso izy hanao an'io. Ay. Vanessa, tena sambako nahatratra direct anao. Hoy sisa Randriana nanaserre ahy. Ohatran'ny hoe tena hoe fiainanareo manontolo mihitsy izany manenjika direct an'i Vanessa Manonga izany. Oa io drap en gros, elaela drap en gros tsy hitako koa. Isa kapoty c'est quoi? Das ist kaputt, kaputt verstellen-J. Das ist allez en avance, pay le alika, pay zay indray, maty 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 ny tranon-jaza, mihotsakhotsana ny tranon-jaza. Ay, kay. Raha miongotra amin'izao ny serviette hygiénique. Allez, avance. C'est bien. C'est bien reine dedaka. Avance. Dépasse amin'izay Comore. Enjeo Comore. Ay, enjeo Comore haingana. Allez, avance. Avance. Enjeo Comore fa mbola ananantsika vola ry aloha ry. Allez. Ay, mivoaka ny tampon-ko. Allez, avance. Avance. Haingana enjeo Comore haingana. Enjeo Comore fa misy 5000 tsika any amin'ny Comore. Allez, avance. Avance, avance. Ah? Ah, je pensais que c'était... Non, on a changé de place. Ah. Mon cheval, il est fainéant. Il avance pas. Allez, avance. Avance. Ça, ça va nihazakazaka eo amin'ny place-nao. Avance, encore, encore. Lasa aloha hidresy kely an'ity aho fa lasa misy eo. Avance. Allez. Allons, avance. Avance. Avance encore, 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 encore. Alefa, alefa fa lasa misy embouteillage be ato aorianantsika. Tena hoe soavaly kamolahy ty. Resin'ity lavitra mihitsy i Rainidedaka. Allez, avance encore. Mandroso, allez, mandroso haingana. Tsy te hikapoka anazy ahako fa mampalahelo. Mampalahelo izy. Allez, avance. Avance, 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 avance. Coucou, coucou izay mbola tsy nahatratra ato. Misy volo mangirana io amin'ilay soavaly io. Afaka atao perruque io an'ilay olona manao perruque ireny. Allez, avance. Ny olana tsy mandroso izy dia misy embouteillage ato aoriananay. Encore. Allez, allez. Lasa aloha hidresy kely an'ity. Tsy maharaka ny tongotro sy ny tanako. Inona ary izao ny ao an-tsain'io soavaly io? Mety manopa izao izy. Voilà, c'est bien. Quand tu veux, tu peux. Ay, fa nefa za makarary fitombenana be. Tsy mahitsy afaka mamaky an'ilay soratra ako fa mainandro be. Ay, ça fait mal. Manta ny fitaovam-pananahana raha Andriamanitra. Ilay fitaovam-pananahana mbola tsy niasa. Tokony hanamboarana ny taranaka. Jereo ny olona mihazakazaka. Kela mody manao fihetsiketsehana mihazakazaka koa fotsiny nefa tsy mihazakazaka koa. Ejereta. Henoko ho latsaka amin'izay ny telefaoniko. Tsy ho Tena marary. Tsy manao fihetsiketsehana fa tena marary. Ao. Calme amin'izay. Coucou izay mbola tsy voavaliko tato. Soavaly noana ve izany? Tsy noana izy fa kamolahy be. Akaiky ny soavaly matory adiny iray mahery eo. Matory ohatran'ny hoe mi-coucher izany izy adiny iray mahery eo dia avy eo izy matory mitsangana. Satria marary voatsindry ny kibony raha ohatra ka hoe Allez, avance, avance. Tu veux pas me doubler? Non, c'est bon. C'est pas grave. Nandinika an'ity atoko ilay soavaly teo ohatr'izao ve ilay vue dia atoka papasosy ireny raha nidedaka sy fainéant. Niezaka aho hoe mba hoe ilay ohatr'izao no hitanareo fa rehefa misetrasetra ilay nidedaka dia lasa niatoka niatoka no hita. Mba amin'izay indray aloha atao zary ny hita e. Miala amin'ny tavan-tsoavaly dia miditra amin'ny tavan-tsoavaly. Samy tavan-tsoavaly ihany fa ny iray manao vacances dia ny iray miasa. Tsy mahavoavaky soratra intsony aho. Tandremo ity sao manao tsongolo-baty hita. Saiky nianjera mihitsy aho teo dia efa nivazavazain'ilay olona tsy ariana hoe ajanony ilay téléphone fa angaha tsy maintsy atao. Eny tompoko tsy maintsy atao. Iaina nomena mba atao kokoa ny io zandrinay mikiky trondro io. Kokoa ny mpiasan'ny nomena. Aleo tapahako amin'izay ity fa rehefa avy eo indray fa tsy. Hendry tsara daholo.